Miarahaba tompoko. Andrianiaina Fanojo no anarako. Infographiste ny asako, izany hoe mikirakira momba ny sary, ny vidéo ary ihany koa ny feo. Manana tetikasa ny hanao tantara tsary ny tenako na ny bande dessinée. Eto amin'ny sehatry ny zavakanto ny Malagasy ankehitriny tena lasa very be. Nahatonga anahy nanana an'ity tetikasa ity hoe aleo averina indray izay hasin'ny zavakanto vitantsika Malagasy mba tsy ho latsa-danja amin'ny vitan'ny tanàna mandroso avy any ivelany toy ny Amerikana izay manao ny DC Comics na ny Marvel, dia misy ihany koa ny Japonais izay manao an'ireny manga ireny, izay hita fa tena tafiditra tanteraka eo amin'ny resaka kolontsain'zareo ny bande dessinée. Ka izay indrindra no nahatonga anahy tapa-kevitra ny andeha hanao an'ity vidéo ity mba ahafahako mampahafantatra anareo fa izay tetikasa izay dia tiako ho atao mba hanandratana indray ny kolontsaina malagasy indrindraindrindra. Ka mino sy manantena ary ny tenako fa eo nareo hanohana, hanome fanampiana, hampisandratra indray izany zavakanto malagasy izany. Misaotra indrindra tompoko.